Tagniniako za hiala amizao. Za mba te ho faly, tsy ho hisy tsony. Tsy velo malahelo, za mba hiala agnaty jaly. Zay mba menomenom-poko, tahio Zagnahary. Mandrakizay ho mpandresy, zay ny mba faniriako lesy. Malama manko ny fiainana dia mba mila fetsifetsy, satria menomenom-po tsy vita mora raha solafaka ela be ny mpanakora. Dikan'izany mila mikofoka, mila miketrika, mila milofo foana hatraka ny loha. Dia hoe menimenim-po, na misy manjo mijoro, na misy mampiorohoro, teo foana zay, dia hoe foana zay. Za tsy ho kivy na tsy niany angiragna ny mason, fa tsy maty antoka raha mbola dimy. Izy koa tsy anjary tsy anjagnahary tsiny, fa raha mbola misy miny tokony za ho mbola hiady hatramin'ny farany, na mamy na mangidy. Sitrapony tegna fa mainty ianany. Ayo, masony kely zegny mandinika tsara katsony mandroso ny serasera zao, fa tsy maintsy lako tanjony, fa desaka lalagny sampamara tsy tokony mela miantony, fa tagnony ako malagasy somotra amin'ny avy zay androtsy ady zay fankatia mazava ho azy zay fihavanagna tsara mbola tsisy na ratsy nany, fa menimeny am-poko malagasy tsy ho voaloko agnaraka fahazavany masôvy avy any tsinanagna. Mbola ngao aminjanahary na de dezaka ny lala tsy atao mamagnana, na de maro koany sampagna fagniriagna mbô anjary ho feno hafaliagna lavitra mosary fianakaviagna mitambatra ho ray any hafa votom-pitiavagna araiky zay mitologna de tafy iada amiatso-drano baba zampidirina ala respecta isorako avo landry lay naary. Give thanks and praise to the Almighty One is na is na nya eh. Zaho tsy ho kivy na tsy niany angiragna ny mason, fa tsy maty antoka raha mbola dimy. Izy koa tsy anjary tsy anjagnahary tsiny, fa raha mbola misy miny tokony za ho mbola hiady hatramin'ny farany, na mamy na mangidy. Sitrapony tegna fa mainty ihany many. Ambony amokatra any ambany sokatra fa niany flow nataonay vokatra tsopeta toko tsy tokotoko ho afa toetra ho afa fijery homenimeny tsy hay fa mara fa mbola tsy ty le farany es tsy mitsanga megnatra zay irindaza fa tsy rindoza tsy dirandoza ka anandanja be maventy be fa zegny nenao fa zegny nenay etaetanay zay anao ka momba magnaranay. Menimeny poko malagasy mbô hitambatra raiky amigny le fihavanagna na amin'ny mamy na mafaiky sagnatra tsy ifamono fô ifankatia ahay ifandevitry iaradia gasikara itambaran-kay tsy azo zaregny ny razagna mekasigny ny faty dikaigny ijoro amizay ny firaisankina zay le etaetam-poko malagasy mbô iray hina. Zaho tsy ho kivy na tsy miany angiragna ny mason, fa tsy maty antoka raha mbola dimy. Izy koa tsy anjary tsy anjagnahary tsiny, fa raha mbola misy miny tokony za ho mbola hiady hatramin'ny farany, na mamy na mangidy. Sitrapony tegna fa mainty ihany many. Le izy tsy nofy mba fagniriagna niany efa madivo tapitra aleony amaraigna ny lohatraka tsy misy afaka mandidy fa Zagnahary ny tompony antsika samy ary mamisavisa fa igny lay afatra tsy natao ho anay irery fa ho an'izay manam-pagnahy mahay mitandregny.